Andiamo le! Misy Dina! Sarah Dia zay a, Food Lovers! Mandrivotra be aty amin'ny ty toerana misy anay ity a. Misy toerana anankiray a hitondranay anareo indray androany a. Tsanganana. Izy moa zany a misy parc aquatique a, izy ireo parc aquatique aty Majunga. Ny anaran'ilay toerana dia Aqualand. Ndao any e! Tonga aty amin'ny Aqualand aty Ambovomby zany tsika izao a. Dia ato no plan anankiray indray filalaovana rehefa tonga aty Majunga nareo. Dia ato a, ohatran'io arina io zany ny prix. Tsy mahazo manao pique-nique nareo a, 8000 ariary ny fidirana. Raha toute la journée nareo ny atao dia ho an'ny accompagnateur a, dia 2000 ariary. Ato amin'ny Aqualand zany a, anisan'ny adresse incontournable eto Majunga nareo a. Ity piscine ity zany a, misy grand bain sy petit bain. Izao hitanareo izao a. Dia aparan'izay a, misy toboggan le tonga dia mitsatoka be. Lasa atoroko anareo a. Ato moa zany tena feno, tena feno, tena feno vahoaka be dia be a. Fa izay milomano ihany mandoa vola. Dia asehoko anareo. Ohatran'izao ilay karazana toboggan a. Ato a, dia etsy koa misy toboggan. Anankitelo raha tsy diso ny karazana toboggan ato. Ohatran'izao. Dia lasa hijery ankizy miakatra isika. Miakatra ery amin'iny hazakazahan'ny zareo iny a. Dia miglisse midina makaty. Dia ato moa zany tsy azo anaovana pique-nique a, tsy tian'ny anona mihitsy zany hoe manao pique-nique ato. Ohatr'izao a. Dia avy eo mitotona be ato anaty rano. Izay ny toboggan anankiray iny a. Dia flux an'ilay olona ato moa zany tena tsy rariny mihitsy be dia be. Ohatran'ny hoe any Analakely izany. Dia eto koa misy anankiray a. Fa ty a somary miolana kely indray ilay toboggan a. Ohatran'izay. Dia ery amin'ilay anankiray ery andrasantsika ity. Ilaharana mihitsy moa zany io rehefa maraina. Dia ankoatran'izay a, misy an'ity a, ho an'ny ankizy indray a, ilay kely bilitika kely. Ho an'ilay katita kely ohatran'ity fa misy maintio zany a, dia eto indray izy a no milalao satria tsy iva kely a, azo itsanganana. Feno olona kely, ganagana kely be dia be. Dia ity a, toboggan somary miolana, miolana kokoa. Ity zany tsy nisokatra tamin'izay taty farany, ity toboggan vert ity. Dia ato moa zany a, moramora kokoa, ivaiva kokoa, dia milahatra mihitsy ry zareo. Ny madame iny aloha zany no alaintsika. Ity zany moramora kokoa ilay choc, donc afaka manao daholo ny ankizy kely rehetrarehetra ary. Dia nareo farany a, le eto amin'ny piscine eto a. Ngeza be zany piscine Aqualand, misy petit bain, misy grand bain. Ohatran'izao. Dia ity ny entrée. Dia ary moa zany parking mazaka tomobile be da be, tsy haiko efa ho 50 angambany minimum. Koragna tanàgna efa mahay mifafoy vadiko zegny tia mandeha mafy fa za tsy maharaka. Satria volangolango matetiky safosafo ampiarahiny tsindry feky tavela zaho. Izy koa volagn'olo ampidiriko à gauche miboaka droite tsaronao ako verako vandy. Fa niany ty za vao naharaka ke tsaratsara amitsika misaraka tofoko za tsy anao za topiavato, tsy saika andeha hagnampody anao. Singisingy anao efa zatra sakindra nitakitra anao mifamatra, nararaotinao zaho. Fa zao anao ty e. Elele. Elele.